Vavatsika. Fandrinay fonay tokoa ny elokay voavela i Jesosy zokinay, indrindra fa raha miala amin'ity toerana ity. Mangataka ny famindram-ponao, ianao ny asa manan-kery, mba ho tonga olom-baovao toy izay raha miala amin'ity toerana ity. Mangataka ny fananao masina, hamango ny fonay tsirairay avy. Ankehitriny izao dia maniraka ianao, andeha eto amin'izao tontolo izao, andeha fahazavana ny olonao, mba filazantsara velona tokoa izay eto amin'ity tany ity. Mangataka ny fitarihanao, fanahy masina, amenay fahendrena, amenay fahalalana, mba voninahitra ny aranao izay rehetra atao. Amin'ny anaran'i Jesosy zokinay, amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ravana, mbola meny indray ity takariva ity. Ny tenin'Andriamanitra izay hitantsika dia amin'ny filazantsara araka Mateo. Mateo 10. Efa nivakian'ny mpampon'Andriamanitra teo ihany. Mateo 10, ka ny andininy 7:30 araka ny ataon'ny fandaharana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary azo ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ambonin'ny tany aho, tsy hitondra fiadanana aho fa sabatra. Amen. Raha masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Ho amintsika rehetra havana ny fahasoavana sy ny fitiavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy tompontsika. Ny teny faneva izay hitantsika averina ihany amin'ny anaran'i Jesosy. Filazantsara araka Mateo 7:20, tapany 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa mandehana ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Amen. Afatra na baiko nomeny Jesosy tamin'ny mpianan'ireo. Hoy le mpandinika ny soratra masina anankiray raha mahita loha hevitra nomenantsika io hoe mandehana ianareo ka ataovy mpianatra ny firenena rehetra, dia hoy izy, maninona moa raha dika hoe mandehana ianareo ka ataovy tonga kristianina ny firenena rehetra? Hoy le mpandinika zany. Azo atao hoe marina ihany, asa na tena marina, fa io indrindra ny tena atakitsika malagasy, Kristy any Madagasikara, ary Madagasikara any Kristy. Mandahana ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Fa zao, ny lahara-pahamehana amin'Andriamanitra ho an'ny mpanompony, izay manao ny asany dia tsy ny asany aloha, fa izay manao azy. Izany hoe ny toetrany, ny toe-pony, ny fombany, ary ny finoany, mba ho hita akasitrahany eo anaty an'Andriamanitra izy. Ny antony dia zao, tsy azo afangaro ny fikendren'Andriamanitra sy ny fikendren'ny mpanao ny asa. Tsy azo afangaro io. Satria misy mpanon'Andriamanitra manao asa vonjy tavanandro. Misy mpanon'Andriamanitra manao asa tsy lavorary amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Nahoana moa tsy vitan'Andriamanitra samirery ny asany, fa mbola hiatsony antsika ihany hanao ny asany izany? Nahoana? Tiantsika, raha valiana tsotsotra, tiantsika, tia ny hanana anjara sady amin'ny fanjakany sy ny voninahiny. Izay ny tena antony. Miantso antsika izy hanao ny asany satria te hanana antsika ho tsara taka azy. Ratsika amin'ny Genesis raha namorona zao tontolo zao Andriamanitra, dia isaky navita asa Andriamanitra dia zao ny tena hita ao tsara, hitany fa tsara. Amin'ny ity 10 ity no ahitana ihany koa ny tenin Jesosy amin'ny 7, mitory hoe efa mbiakaiky ny fanjakan'ny lanitra. Tovy ihany le na teny faneva na amin'ny 10 na amin'ny 7 ity. Satria
raha ny andro ankehitiny dia tsy ny rehetra ny manaiky hitory ny filazantsara nanao tafika masina zany, tsy ny rehetra. Ny antony dia zao, ny tombotsoany aloha, ny tombotsoany aloha nkendreny, aiza anao zoko tombony, toerana sy olona manahoana ny toerana alehako. Ary tena misy ady varotra be mihitsy rehefa mandeha amin'ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra. Zavatra matetika hita dia zao, le olona vao natokana, reny da hitantsika fa tena mazoto, ary tsy mifidy toerana aleha mihitsy. Mafana fo, tena mafana fo. Ilaina ry havana ny hafanam-po, kanefa raha tsy mandeha amin'ny finoana dia toy ny azo zozoro ihany. Mora mirehatra, kanefa mora maty ihany koa. Hoy renintsika, zao ny fampianarany. Ary tsaroko mandrakariva ny fampianaran'ny mama voalavany Germaine, zao ny lazainy. Rombay ny asa raha mbola meny Jesosy anjara ianao. Zay ny teniny. Ary tadidiko foana io teniny io. Rombay ny asa raha mbola meny Jesosy asa ianao. Hoy Paoly Apôstôly, manoloan'izany fa asantsika voaforona tao amin'ny Kristy Jesosy mba hanao asa tsara. Hanao asa tsara. Indray mandeha ravoravo ny sady faly ny mpianatry Jesosy. Ravy navita iraka. Hoy izy ireo tamin'i Jesosy, na dia ny demonia aza anie dia nanaiky anay e. Faly, ravoravo, vita ny asa. Dia hoy Jesosy, aza mifaly satria manaiky anareo ny demonia fa mifaly fa voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Io indrindra ny antony dinan'i Jesosy teto tany ry havana, mba handovahantsika zany hoe fiainana mandrakizay zany, zany lanitra zany. Io ny asa Andriamanitra any Jesosy ho an'izay rehetra mino azy. Zareo fa ny asan'Andriamanitra rehetra dia mila fandalinana, famakafana, indrindrandrina fandinihan-tena amin'izany hoe asan'Andriamanitra zany, zany amin'ny fitoriana ny filazantsara zany. Mitaky finiavana io ry havana. Misy famolona tena isan'andro isan'andro, fanavozana, ary indrindrandrindra fitiavana. Ary zay mahatonga amin'ny Paoly Apôstôly manafatra hoe tandremo ny fanompona izay niraisinareo tao amin'ny tompo. Tandremo tsara. Iza moa no andeha hiasa tany, amafy sy anondraka, hikolokoloka, tsy hanatena vokatra ny amin'izany. Manatena izany daholo ny mpanopon'Andriamanitra rehefa miasa. Nefa misy fiaretanao. Misy fiaretana ny asan'Andriamanitra rehetra. Ohatra n'olona maty ara ny mpanopon'Andriamanitra. Ambanin'olona ara mpanopon'Andriamanitra. Hitantsika izany. Fa izao, tsy izay verin'olona ho habe na kely ny fanompona ny zava-dehibe. Tsy izay. Fa miankina indrindra amin'izay manao azy. Miankina indrindra amin'izay manao azy. Eo anaten'Andriamanitra, mitovy avokoa ny asany. Mitovy ny asan'Andriamanitra. Inona moa mahatonga ny korotana samihafa eo amin'ny asan'Andriamanitra? Inona mahatonga tsy fahamiazana eo amin'ny asan'Andriamanitra? Dia ny tsy fahampiana marina zany hoe sitrapon'Andriamanitra na hevitr'Andriamanitra. Misy tena sasampona, mitompo teny fatratra. Le hevitra mahaolona no fikendriny, ny voninahitra ny tadiaviny amin'ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Mahagaga fa misy olona vitsivitsy mbola tsy vavaka. Dia zao no nataony. Andoranga mba hivavaka fa amin'izao andro mazava be zao hoe mahamenatra ange zany ataon'olona jetelisy zany. Dia mikonokonona any izy. Andao mba hitory filazantsara. Andao mba hiditra mpiangana ao amin'ny fiangonana. Raha izay dia fomba ihany. Fomba ihany zany. Misy olona vitsivitsy manao komity any ambadibadika any. Manohatra amin'ny fandaminana atao amin'ny fiangonana. Rehefa tsy mahazo toerana na voninahitra, dia rehefa tonga amin'ny fivoriana, meno tsara. Akory ny hafaliana. Inona mahafaly azy? Tafiditra amin'ny baolina hozy izy.
ny baolina ny tafiditra fa izy ny tafiditra ao anatin'ny araton'ny devoly. Tsarovy ry havana, zay rehetra vao antso anao ny asa fitoriana ny filazantsara, tsy anao ny tena no zavatra fa andiny tena ny fanaovana ny asan'Andriamanitra. Fa izy aho, fa izy ianao natsoan'Andriamanitra anao zany asan'Andriamanitra zany. Tena hevitr'Andriamanitra sy fikasan'Andriamanitra ny fitoriana ny teniny, fa tsy avy amintsika olombelona sanatria. Na eo amin'ny sahan'ny fifoazana range zafady fa mpiandry amin'ny teny izany fa dia hitako iainana isan'andro moa ilay izy. Na dia eo amin'ny sahan'ny fifoazana aza dia misy ihany lesoka, misy ihany lesoka amin'ny fanaovana zany hoe fitoriana filazantsara zany, fanaovana ny asan'Andriamanitra zany. Ao ny fitoriana filazantsara, tena zay indrindra ny asan'ny mpiandry, fitoriana filazantsara. Famoahana demonia, zay mihitsy ny tena asan'ny mpiandry. Kanefa tokony tsy adino, indrindrandrindra fa ao anatin'ny akanjo masina, ao anatin'ny fitafiana, takiana ny fahamasinana ao anatin'izany akanjo masina zany. Ty dia mampaleolo. Rehefa maloto ny akanjo masina dia alefa njareo any amin'ny teinterie. Fady, tsy azo atao, tsy azo alefa sasan'olo-kafa ny akanjo masina fa na ianao mpiandry na mivadinao, fa tsy omeny olo-kafa na mpanampy ny akanjo masina. Ianao ihany manasa azy rehefa mpiandry ianao. Sarona enatra ane io e. Famantarana fa Jesosy eo aminao. Fitafy madio, zany tokony tadiditsika mpiandry. Hoy mama, mbola avana Jeremia renitsika, ianao ne Jesosy hitan'ny olona amin'iny akanjo masina iny, hitarafana ny voninahitr'Andriamanitra ao anatin'iny ianao. Zay manao an'iny dia tokony andiny tena hoe mendrika izany voninahitr'Andriamanitra zany ve aho. Tsaroa fa tsika mpiandry, tsika mpiandry tsy azo atao ny vehivavy manao akanjo manifinify hitarafana, ny zify manify ambonin'ny lohalika. Ny lehilahy tsy azo atao manao pataloha tery, esorina lokomena hoy le ray aman-dren'izay ny makiazy fa raha fa vita ny asa tsy maninona raha petahanao indray tsy maninona, fa tsy azo atao, tsy azo atao. Raha hitanao nanao akanjo masina mama misy lokomena, miala tsy mpiandry trony any io. Tsy azo atao, famotinana ao anatin'iny akanjo masina iny. Oka tsy hanamary tena. Hoy le olona hoe niange madio ny eritreritra hoe. Oka tsy fampitsara. Io ny amin'ny fahalemeko, zay ny vali teny. Kay, io ny fahotanao, io ny fahotana topoinao. Mamenatra zany. Tsaroa fa tsy zavatra kely nke. Nampiasain'ny devoly fa zay rehetra akaiky io foanao. Io indrindra, io ny irika idiran'ny devoly. Amin'ny tahananao, amin'ny trahananao, tsy hanaovana ny asan'Andriamanitra. Esory ry havana zay rehetra manelingelina ny asan'Andriamanitra tsy avy-tany izany. Takiana ny fahamasinany tena mialohan'ny hanaovana ny asan'Andriamanitra. Ny fahamasinana no fahafahana amin'ny ratsy sy ny fahatoran'ny ota. Ao anatin'izany ny olantsika amin'Andriamanitra, hifandraisantsika amin'Andriamanitra, ary dia mora ny asany, dia manaraka ny fiadanany. Hitantsika amin'ny tenin'Andriamanitra eto fa tsy nafeny Jesosy fa zavatra maro natrehan'ny mpanompon'Andriamanitra amin'izany hoe fitoriana ny filazantsara. Sabatra hoy izy, sabatra. Satria misy ny fifandiran'ny fianakaviana, mety hifanary ny fianakaviana. Zay milatsaka kristianina dia arian'ny havana, hita zany any Inde avaratra. Sarotra. Amin'ny toerana be fanompo-tsampy indrindrandrindra, misy samy fofony ain'ny hava mihitsy raha milatsaka zany hoe kristianina zany ny havany. Ao sady manompo an'Andriamanitra, ny manompo ny mamoana. Dia hoy Jesosy hitantsika eto amin'ny andininy faefatra amin'ny telopolo amin'ny anaran'i Jesosy, ary aiza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ambonin'ny tany aho, tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra.
zavatra. Fa tonga ao izy ampirafy ny olona amin'ny rainy ary ny zanaka vavy amin'ny reniny, ny vinatovaviny amin'ny rafoza amin'ny vaviny ary ny akonina ny olona ihany ny fahavalony. Sabatra dia ady hevitra io, tsy fifanarahana momba ny finoana io, miady amin'ny fahotana ny fahamarinana. Dia ho Paoly apôstôly izahay tsy maintsy milaza izay hitanay sy renay, ambaranay ny filazantsara na inona fatatsika fa manana fahavalony mpitoro ny filazantsara. Miseho zany raha fa tsy ao tsony ny tahotra an'Andriamanitra. Ny mpanoradalàna sy ny fariseo mba hampandinika fatratra ny soratra masina ihany, nefa no izy tsy manaiky an' Jesosy ho teny dia foana ny finoany, foana ny fitoriany filazantsara, foana. Da tsika amin'ny filazantsara araka ny jaona zao ny tao, ndiny voalohany, toko voalohany, tamin'ny voalohany teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra, ary ny teny dia tokanofoka nonona tamintsika. Ny antony dia zao fahagagana sy famantarana no nangatahany tamin'i Jesosy, nangatahany mpanoradalàna tamin'i Jesosy. Dia hoy Jesosy taminy, loza nareo mpanoradalàna sy fariseo, piatsara velatsy. Engane tsy ny zanaky ny fifoazana nataony Jesosy an'izany hoe loza nareo, fahagagana fotsiny tadiavanareo famantarana fotsiny. Tandremana ihany koa ravana fa isika malagasy ane dia malaza mpivavaka. Zany reheran'izao tontolo zao, reo malagasy reo tena mivavaka reo. Ary misy ara fa tena mafana fo amin'ny fitoriana filazantsara. Rehefa tonga ny alahady dia tonga mamonjy fotoana any am-piangonana maro, betsaka tsika. Mampalelo dia zao, saika ho lasa fampisehoana lamody ny alahady. Zay ny tena mampalelo. Tsy fitoriana filazantsara tsony fa fitoriana lamody ny ao amin'ny fiangonana. Mivavaka amin'ny pastora, mitondra fifonana. Ao anatin'izany mijerijery ny sasany fa tsy mivavaka, so tara amin'ny lamody, jerena ny fitafian'ny hafa. Dia inona ny fitoriana filazantsara voarainao amin'izany? Inona? Firy ny tena mihevitra marina amin'izany lazay ny tenin'Andriamanitra izany. Matoa matimaty ny hira atao dia satria tsy amin'ny fo marina ao amin'ny fiangonana. Tlivava fotsiny, tsy maina amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy ainana akory le tenin'Andriamanitra. Ny filazantsara dia tsy tenin'olombelona ry havana, tsarovy zany. Nakabary tsara lahatra, filazantsara. Tsy fampianarana araky ny nofo maha-olombelona ny filazantsara. Andriamanitra tonga ao aminao, Andriamanitra tonga ao amintsika, manatrika atsika, miresaka amintsika, te hiavana amintsika, zany ny filazantsara. Dia hoy ny soratra masina, anio raha henony feony ao aza manamafy ny fonao. Mampahoanena ane mahita olona toriana ny filazantsara kanefa mikiry biby amin'ny faratsiny. Mampalelo ane reny. Toy ny olona maty fanahy ny olona toy izany ry havana. Tsy mety mibebaka. Ny olona tsy manaiky bebaka dia efa mivadika ho biby. Ny biby dia devoly. Mikendro tompona atao Andriamanitra. Zany ny devoly, tia atao Andriamanitra izy. Sabatra ny tokony ho sahazan'izany olona izany, fa tsy tenin'Andriamanitra, fa tsy fiadanana hoy Jesosy. Zavatra tena mamintsika rehefa voaresaka an'keo zay, zavatra tena mamintsika rehetra zany atao hoe fiadanana zany. Tena tiatsika ny fiadanana. Kanefa tsy ho tanteraka zany hoe fiadanana zany raha mbola misy hevitra mampisaraka atsika amin'Andriamanitra. Raha mitady fiadanana amin'ny zavatra te-antany ianao, ho amin'ny filany nofo, na fiadanana ho an'ny voninahitra ao tsarofa, mandalo. Ary tsy maharitra zany. Tsy misy mahay manome fiadanana tanteraka afa-tsy Jesosy rery ihany. Manaiky azy ho tompo sy mpamonjy. Mandray ny famelan-keloka omeny, raisina ny finoana. Zay natao fiadanam-po tsara indrindra. Ka raha maniraka Jesosy mamay beko hoe mandehana ianareo, ataovy mpianatra amin'ny firenena rehetra, mitory hoe efa mbiakaiky ny fanjakan'ny lanitra.
fiadana-po an'ny mpitory alohan'ny toriteny mavesatra ny rehefa ndeha hitoriteny hoy le mpanompon'Andriamanitra zay zaranga ohatra ny vehivavy hiteraka nefa lehilahy fa tsy fantatro mavesatra fa rehefa voatory ny tenin'Andriamanitra maivana fiadana-pony ahako amin'izany fiadanana ao nytorinina ny tenin'Andriamanitra mavesatra ary miala ny etrano fa rehefa mandray ny tenin'Andriamanitra maivana nampahery ihany ny tenin'Andriamanitra teo fiadana-po zany avy amin'i Jesosy zany dia misy anankiray afatra napetraka Jesosy ihany koa an'ny mpianany hoy izy amin'ny filazantsarany Jaona aoko amin'ny anaran'i Jesosy aoko tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo koa zany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia fifalian'ny lanitra mahita ny mpanompony manoho azy fanomezam-boninahitra Andriamanitra pahary azy zany ry havana tiany mba anapaka feno amin'ny fiainantsika zany hoe tenin'Andriamanitra zany na dia misy aza manohatra ny filazantsara vitao ny fanompoana ary aiza vela raha tsy vita tanteraka amin'ny fitiavana araka ny tenin'i Jesosy satria mahery sy mandresy zay rehetra ny fidin'Andriamanitra anao ny asany dia hoy Paoly apôstôly fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo na amin'ny fikasana na amin'ny fanaovana atateraka ny sitrapony Andriamanitra no miantoka amin'ny iraka zay voatendriny anao ny asany ary amin'ny fitiavana tokony hanaovantsika izany amin'ny fitiavana hoy ny ray aman-drenitsika Lotera zao nataony hoe mikasika an'ity fitiavana ity entana maivana sady mora entina ity lalàna ity hoe tiaviny namanao ahoana hoe entana maivana sady mora entina azon'olona rehetra vimbinina amin'izay rehetra alehana hoy izy ny fahantaterahan'ity lalàna ity dia famonoana amin'ny fitiavan-tena ho tonga fitiavana ny namana zany le fitiavana hozy izy ny papango sy ny goaika dia faly raha mahita fatin-javatra na zavatra maimbo mandiry izy faly ery izy ny olona tsy manana fitiavana dia mahafaly azy ny olona nanany lolopora lavo da hoy ny tenin'Andriamanitra Andriamanitra mampiseho ny fitiavany atsika fa mbola mpanoty isika dia maty hamonjy atsika Kristy dia ampino ny fampianarany ireny malala atsika dia hoy izy io namanao io no anadinan'i Jesosy anao zay no tenin'ireny malala atsika io namanao io dia mijerijery ianao izy moa ny namako zany hoe tsy maintsy miova aloha ny fisainana mba hanana ny sainan'i Kristy hanana ny fitiavana zay vao afaka handeha hitory sy hanao ny asan'Andriamanitra olony fivoarana zany ry havana olony fandrosony zany ara-panahy no heviny manaiky voatra hikatsaka ny fahantaterahany sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany ary zany indrindra ny taony ilayntsika no hibebaka isan'andro raha mbola raharaha-pifoazana dia tsy maintsy tenenina ny fibebahana tsy maintsy teneno amin'ny sahan'ny fifoazana tsy misy asan'ny fifoazana nahandro ny fifoazana raha sy tononina ny fibebahana asaina mibebaka ny olona fibebahana no ahafahantsika manatona an'Andriamanitra ny asan'ny fibebahana no fanalahidy fifandraisantsika amin'i Jesosy fenitra io amin'ny fiampangano devoly atsika io fahamasina amin'ny mpanompon'Andriamanitra io fototra ny fanavozana amin'ny tompo mba hahafahantsika manao asa tsara fanompoana tsara satria feon-dakolosy famerenana ao amin'ny fitiavana voalohany ny fibebahana rehefa io ny tsy ampy rehefa io ny tsy misy mandringa ny asa mety isy ihany ny fitiavana fa tratra amin'ny ara-fiesina ny fandehanana amin'ny fitiavana voalohany meny Jesosy no mahatonga asa azo antoka amin'ny fampona an'Andriamanitra ry havana afatra lehibe nomenantsika tamin'ity taona ity
mandehana ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Irahany mpanompony. Ny mpanompony Jesosy irahany dia malala manao hoe isika, ny antsika, fanompoana iraisiny ity. Ary zay ny fahendren'ny Ntaolo malagasy manao hoe mpiralahy mianala, izy tokoko, za tokony, valala ifanapahana, ingane mba tsy ho very foana fikelezanaina rehetra ataontsika amin'ny tompo. Dia hoy Paoly apôstôly, mahay fahabe mandrakariva amin'ny asan'i Jesosy. Amen. Ivavaksika. Dia raha nilaza atolotra ianao Jesosy sokonay, izy moa izay mba irahanao, mpanompo tsy mahasoa. Kanefa fifalianao mahitanay, anao zany asanao zany. Anao ny fahamarinanao eto amin'ity zao tontolo zao. Fantatrao fa niaizana tokoa manarona firenenay. Mila mpanompo anao, hitsangana, indrindrindra nanambara ny fitiavanao, rehefa tonga anao tady sy hamonjy ny very. Da io ny fotoana rehetra izay ho tanterahana eto amin'ity toerana ity, eto amin'ity tobo-masiny ity izay efa nomenao, mba hiareharetoko ny voninahitra ao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay. Amen.